Fa ao anatin'izay ary no hidirantsika eo amin'ny tontolon'ny fampianarana. Mpianatra miisa 40 mianadahy no navoakan'ny INCC na ny Institut National du Commerce et de la Concurrence tao anatin'ny andiany Alpha rehefa avy nanaraka fiofanana nandritra ny telo volana momba ny varotra iraisam-pirenena izy ireto. Tatitra avy hatrany entin'i Lova Ramanantsoa sy Christian Rakotondramanga. Tamin'ny fomba manetriketrika no namoahan'ny Institut National du Commerce et de la Concurrence na INCC, ivon-toeram-pampiofanana ambony mifamatotra amin'ny Ministeran'ny Varotra sy ny Fanjifana, ny andiana mpianatra nantsoina hoe Alpha. Nahitana mpiofana manodidina ny 40 ny andiany Alpha ary nandalina fampiofanana nandritra ny telo volana mikasika ny varotra iraisam-pirenena. Amin'izao fotoana izao dia fantatsika tsara fa ny fanahy no tena mahery. Dia ny esprit ny formation izany dia efa tezaina amin'izay ny ankizy. Dia tsaratsara kokoa izany dia efa tonga dia ny ankizy dia izay izany mission anay. Izay indrindra ny antony mi-former ny ankizy eo amin'ny institut ara-barotra io satria ny produit malagasy tontolo ny label gasy dia efa voamboatra amin'izay satria matière an'izany izay eo ary manana mpampianatra matihanina mikasika an'izany mihitsy. Nohingan'Andriamatoa Rafidimanana Arson, Minisitry ny Varotra sy ny Fanjifana ny maha zava-dehibe ny fandalinana ny varotra iraisam-pirenena ho tombontsoan'ny firenena. Tsy vitan'ny manondrana fotsiny tsika fa eo ihany koa ny kalitao satria tsy hisy dikany ny zavatra aondrantsika any raha tsy manaraka ny norme sy ny qualité izay tokony anondranantsika azy. Voalohany indrindra izay. Faharoa an'izany, fanondranantsika an'ireo entana ireo tsy amina quantité fotsiny fa amina qualité koa, amin'ny kalitao izay farany tsara izany, amin'ny hoe inona ny norme andraisan'ireo fandraisan'ireo tany andefasantsika an'ireo entana ireo. Arakaraka an'izay ahafahantsika manao ny norme antsika eto Madagasikara koa. Bien évidemment, zavatra tsara ataontsika voalohany indrindra dia manome lanjany ny vokatra eto Madagasikara. Fantatra nandritry ny fotoana fa avy dia afaka hiatrika ny sehatry ny asa fandraharana ireo 40 mianadahy avy amin'ny andiany Alpha nanaraka fampiofanana tao amin'ny INCC. Tao amin'ny CMS Betongolo no notanterahina ity lanonana famoahana andiana mpianatra ity izay natrehan'ireo olo-manan-kaja maro.